Manaraka akaiky ny zava-misy politika eto Madagasikara izay io no isan'ny lahateny masoivohon'ny Russie miasa sy monina eto Madagasikara nandritran'ny fankalazana ny fetim-pirenena rosianina androany. Etsy ankilany kosa ny ministra ny tanora sy ny fialamboly nandritran'ny izay nisolitena ny ministra ny rahambahiny malagasy dia nanamafy ny famatoram-piara-miasa ny firenena rotonta. Androany no mankalaza ny fetim-pireneny zareo rosianina ka anisan'ny nanamarika izany ny masoivohon'ny rosianina eto Madagasikara izay nitanterahana tetsy Ivandry. Nandritra ny lahateny nataony dia nanamarika Andriamatoa Vladimir Kocharenko masoivohon'ny rosianina miasa sy monina eto Madagasikara fa manaraka akaiky ny toedrara eto Madagasikara ry zareo rosianina. Manatantara raraka ny nambarany izao vanim-potoana dia avy Madagasikara izao ary fotoana mitaky fandraisana andraikitra. Ny fanatanterahana amin'ny fifidianana dia tokony mamarana ny krizy politika rehetra nisy taloha raha lanteny nataony hatrany. Tsy misy afa-tsy ny fifanarahana sy ny fitoniana ihany ny lalana ivoahana amin'izao olana izao ary ny fitiavan-tanindrazana raha araka ny nambarany. Notre pays suivit bien, entre autres, le processus de développement de la situation politique interne à Madagascar. La grande île est malade, mais il s'approche de la période historique d'une grande responsabilité. Le processus électoral doit finalement tirer un trait sur plusieurs années d'instabilité politique. Il se trouve qu'il n'y a d'autres alternatives que les actions visant au renforcement de la consensualité et de la stabilité. En éprouvant à la fois l'espoir et l'inquiétude, nous comprenons bien à la compétition équitable des forces politiques et sur la victoire des forces créatrices, visant exclusivement au développement de la grande île. Ny ministra ny tanora sy ny fialamboly Andriamatoa Ulrika izay nisolitena ny rahambahiny malagasy dia nanambara nandritra ny lahateny nataony fa matotra ny fifandraisana eo amin'ny Russie sy Madagasikara. Tamin'ity fotoan'ity ihany koa no nitanisan'ny masoivohon'ny rosianina ny fiara-miasa ara-kolontsaina sy maha-olona eo amin'ny firenena rotonta. Anisan'izany ny fiara-miasa eo amin'ny fampianarana ambony, aokazanina sy ny oniversite Antananarivo. Mpanao politika malagasy, mpandrarara toe-karena, masoivohony maro samihafa ary teratany rosianina ny tonga nanotrona ity fetim-pirenena rosianina tanterahana androany ity.